mpisotro toka faran'izay mpisotro toka indrindra azy ianao ain'Andriamanitra ny manafaka anao amin'io na faran'izay manao ny fitenenan-dratsy rano fisotro ianao ain'Andriamanitra ny mamora ny molotrao tsy teny ratsy intsony na dia voavatotry ny karazan'ota maro azy ianao hain Jesosy manafaka anao satria izy no mpamono finoana mavonjy manaiky fa tsy misy famonjena any amin'ny hafa asany apôstôly toko faefatra dimy faharoa ambin'ny folo tsy misy famonjena any amin'ny hafa tsy misy anarana hafa nomena ny olona azona famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy hoy Jesosy taminy zao ny lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako hoy apôstôly ray ny mpanalalana an'Andriamanitra sy ny olona dia Jesosy Kristy zay olona nanolotra ny tenany hoavitra ny solony maro dia zavatra fitory amin'izao andro zao hoy ny apôstôly ko amin'izany mavonjy tokoa izay manaton'Andriamanitra amin'ny alalana izy satria velona mandrakizay anao fifonanao azy tsisy mpanalalana hafa tsy misy lalana hafa ity ny zanako malalako izay sitrako izy no inoy finoana manaiky an Jesosy manam-pahefana mila elika miantso ny mpanota ibebaka tsy tonga antso ny marina fa mpanota mbaibebaka miantso ny mpanota mbaibebaka ity no antson'Andriamanitra ho an'izay manam-pahotana ity no antson'Andriamanitra eo amin'olombelona mani ity fitohina filazantsara ity fiantsonanao iverina amin'Andriamanitra itodika amin'Andriamanitra ibebaka maro-po amintsika izy zany na mielany ianao velona tapo amonjena androany raha mety ianao tsy izy tia no verina ty ray aza fa tia no tonga amin'ny fibebahana ny rehetra maniry Andriamanitra ny ahitanao ibebaka ry ankizy lahy sy ankizy vavy mpamalivaly ray aman-dreny momba maro ny antso fa ianao indro mandonitony eo ambaravarana izy raha misy mety mihaino ny feony ka mamono varavarany fony dia hiditra Jesosy ao am-ponao anao fanovanao anatinao androka ny devolo rehetra anorina ny seza fendrianany ao am-ponao mba hanana fiainany ianao miantso anao izy dia hiditra ao am-ponao izy ny tompo sy mpamonjy manome fibebahana sy famelan-keloka halleluja halleluja Jesosy no mpanafaka Jesosy no mpanavotra raha misy rendrika raha misy milentika ao amin'ny onaona-pahotana ity ny fanantenana ho anao mino ny filazantsara vonona anafaka anao Jesosy halleluja manana ny fanalahidy ny fanjakany lanitra izy mamoa tsy misy marindrina manity tsy misy mamoa eny an-tana ny fanalahidy afaka mamany olanao rehetra izy Jesosy Kristy no fanantenana sy voninahitra ho anao Kristy ao anatinareo ny fanantenana sy voninahitra tsisy voninahitra ny fiainanao raha ny devolo miaraka aminao tsisy voninahitra efa nahita mialatsiny amin'ity manamboninahitra anankiray misatroka amin'ny fanaminy mamiaramila azy manana ny gradiny sotrotoka nitengenany devolo-papo sotrotoka mamo dia manambony lahatra ny raikiraiky teny amin'ny lalabe ny pitiky ny kasketiny ny daraboka mamo ny osopotaka tamin'ny lo na amito tsisy voninahitra lay manamboninahitra no sovaliany devolo tamin'ny fisotrotoka anisany ratra tsy eo any tsy ahoana anisany masony voaramena ho an'ny mpisotrotoka misotro tamamo losany izay mampisotro tovay namany faly mahita ny fitanjany namany faly ery ianao maso vola mitoka amidoro anao any amin'ny mielo fivarota-toka ataonao io ary mitondra osina ho amin'ny taranakao io akehitriny miteny aminao aho ho vai io asanao io
Ovay io asanao io. Ovay io asanao io. Mitsy ampisaina rehetrarehetra tonga aminao miaraka mozika ianao dia finaritra anao mahazo vola, finaritra anao mahazo vola. Avy eo mamy ny olona tsy mitondra vola any amin'ny vady aman-janany. Ianao lasa fakam-panahy mandatra mitondra fatafitonana ao amin'ny fianakaviana. Raha mba izaho mihitsy ny manam-pahefana eto amin'ny tany fanjakana, tsy nasiko mihitsy zany fivarota-toaka zany. Halleluja! Halleluja! Saingy tsy mba izany afa-pitoro sy lazany tsara tsotra. Dia raha ho Andriamanitra finoana mahavonjy manaiky fa Kristy ny fanantenana sy voninahitra. Tsy misy fanantenana ho izay tsy manana an'Andriamanitra. Noho ny krizy mpiainana, tsy hita izay metana ny fanantenana. Tsisy olona afaka maholana, miady rery eo amin'ny fiainana. Izaho miteny aminao, ao amin'i Jesosy sy ny fanafody ny famoiza-po. Manana hevitra hiverana anao izy, hevitra tonga fiadanana fahatsoloza, anomenao farany misy fanantenana. Raha izy io mpamonjy ny tenanao manokana, dia izy fanantenana ao anatinao ao. Halleluja! Ity finoana ity, finoana ao am-po. Fo, dika hoe saina, hevitra, sitrapo. Rehefa ao le finoana amin'ny fo, dia mamampy ny fo, dia mamela ny tenanao, safidinao ho tantanin'i Jesosy. Ary amin'izay Jesosy no mpamily ny fiarakodia ny fiainanao. Izy no mitondra anao, miditra sy mivoaka ho amin'ny tena fahafahany. Jesosy no samby ny filazantsara mitondra ny fiainanao. Halleluja! Mahatonga anao hetihitra amin'ny Kristy, hiankina amin'ny Kristy. Halleluja! Amin'ny zavatsarotra manahirana anao rehetra, mivavaka ianao, vonjeo a Jesosy. Matoky ianao a Jesosy, miankina aminao a Jesosy. Araka ny tenin'ny ray aman-dreny teo am-piandohana, finoana matoko izy fa ninona zavatsarotra dia nitsoro vavolombelona izy. Ny zavatra mitranga teo amin'ny fiainany ratsika malala fa niankina tamin'Andriamanitra izy. Io izy hitantsika io, tsy maty izy fa velona. Halleluja! Izay nataon'Andriamanitra taminy ho ataon'Andriamanitra aminao koa. Finoana andraisana ny fahasoavana, dia mahatonga antsika hibantsina an'Andriamanitra hoe mahery ianao Andriamanitra, tsy misy tahaka anao Andriamanitra. Halleluja! Ainao ataony zavatra rehetra Andriamanitra, tia ahy ianao Andriamanitra, tsy mafoy ahy ianao Andriamanitra, vonona iainy mivavaka ataoko ianao Andriamanitra. Halleluja! Ary na iny nangatako amin'ny anaranao dia omenao ahy izany. Ny olona mety mandao fa Andriamanitra tsy mandao. Momba anao izy, tsy mila anao rery izy, tsy mila anao gamboty izy. Ny finoana mahavonjy, finoana mahatonga hetehitra amin'Andriamanitra, na amin'inona na amin'inona. Indray makao dia nisy masika mivoaka tao amin'ny fiangonana ny kasanoto aho. Ary tsy hitako izay antsirana fa natoky an'Andriamanitra aho amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy afaka nandroso le masika. Indray maka dia nisy olona adala nandray vato ndeha hitoraka amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy vototra ny vato teny aminy. Indray maka tonga ny rivo-doza hipoaka ny tafitrano amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mahazo mihetsika ny tafitrano. Dia raha ho Andriamanitra any amin'izany, amin'ny zavatra rehetra Kristy no zavatra rehetra. Izy no hery sy aro mpamonjy morazo indrindra amin'ny andro fahoriana. Fantatro fainy ataony zavatra rehetra. Miasa izy tsy misy masaka anazy. Ainy manala ny fivotosana, ainy manala ny aretinaty, mahay manala ny goatra, mahay manala ny fibrome, mahay mampahiratra ny masoko jamba. Tany anosy be izay nitoroteny, maso fotsy ny verina mainty indray. Halleluja! Satria nino nandray an'ilay finoana mahavonjy.
tsiraray avy mijeriny tsiraray avy izany mino izany mino izany mino hoy ny mpaminano hoe izany mino ny tenina ampitondraina anay raha mino anao ianao no ampisehoana ny zandrin'Andriamanitra androany. Oh, hallelujah, hallelujah. Tangana isika hallelujah, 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 hallelujah. Sandato ny feonao dia rao Jesosy mijery an Jesosy tompony finoana isika lay inotsika lay itokitsika. Jesus Kristy tsy miova omaly an'io ary mandrakizay. Ny herin'ny tompo dia tao aminy anasitra anazy ireo. Mbola misy hery anasitrananao amin'i Jesosy. Ho anao izay mino dia ampiraisinao amin'Andriamanitra ianao ary ny finoananao fanao mikasika an'Andriamanitra raha ampiasainao zany dia atao fotsiny izay sain'i Jesosy atao. Efa naniry fahagagana ireo tao mifampakaram-batiny akana dia izao nyteniny Maria hoe atao izay sainy ataonareo. Dia hoy Jesosy makasy iny ary feno rano dia zareo amin'izay nisy fahagagana. Hoy izy tamin'ilay jamba teraka hatrany ekipon-dreniny nandrora tamin'ny tany izy dia nasiany fetany maso makanesany amin'ny farihy Siloamo mandihana sasany masonao dia hiratrenao atao izay sainy Jesosy atao. Hoy izy tamin'ny malemy anaka voavelany elikao tsangana partoy mifandrinao ka mandihana ry mpitondra tena mitondra beki ary io ny bekinao tsangana ka mandihana ry mandinga ka tsy afaka mitovy satria mikotiraka njoroa mitony tao. Halleluja. Ny manana retina masona izay mitondra solomaso mangidy firy esorony solomasonao ka mijere. Halleluja. Ny olona septra oke fokarivotra anao fa hiala ny fahasiamporanao akatoa fotsiny ihany mino fotsiny ihany mino fotsiny ihany atao izay saina ataonao ary efa mivavaka ianao mino fefa nandray sahaty mino fefa nandray sahaty. Andriamanitra nananao zavatra rehetra dia teniny ihany. Misy tany misy, misy abakabaka dia misy teny mamorona, teny mamorona, teny mitondra fanasitranany. Ry jamba mairata, ry marenina mandenesa, ry malemy matanja, ry fifitosana miala amin'ny olona, ry Krista miala amin'ny olona, ny aretina rehetra miala amin'ny olona amin'ny anaran'i Jesosy. Oh, hallelujah.
tiako hipetraka kely fotoana fo ianareo riny eto any herin'Andriamanitra kety matsapa rivotra mitsoka iainanareo ve nareo ny fanamasina dia toy ny rivotra mitsoka amin'izay tiany ary mikasika anao zay mino izany